Manolotra ny araba to klasy sy tompo vavy miara-dalana amin'ny tenako indray ao anatin'ity fandarina zany malaza ity. Herinandro na fahapahana amin'ny raharaha politika tenenivon'ny cybercriminalité ty herinandro ity. Fa tsy azo holalovana amin'ny farany herinandro tany amin'ny faritra avalitry ny nosy tany raha niatroka fameloma maso ny famory arigniona ireo mpikatroka ao anatin'ny antokotiko Madagasikara ho amin'ny faritra Antsiranana ao anatin'ny Diana. Nisy ny fianan'izy ireo ary nisy ny eritreritra ny amin'ny hanaovana redynamisation ka hanaovana fivoriana iombonana ao anatin'izany faritra Diana izany. Ary hanomana ihany koa ny fandraisana ireo heverina ho délégation izay hanomana ny hetsika lehibe ho amin'ny fameloma maso izany faritra Diana izany izay tafiditra indrindra ao anatin'ny faharoapolo taona ny antoko tiako Madagasikara ihany koa. Raha ny vaovao izay niely tamin'ny tambazotra sosialy ary nampitain'ireo mpikatroka aty any amin'izany faritra avaratra izany dia misy ny antso-jay natao amin'izy ireo vokatry ny fivoriana izay nitaterahana tao amin'ny Magro Antsiranana ka nampetsony teo anivon'ny fitandrona ny filaminana ny mpitarika roa ary teo ihany koa ny mpitarika ny antokotiko Madagasikara avy any Nosy Belleville izay tonga nanotrona sy ny fankahery tamin'ireo namany tao Antsiranana. Rehefa natsona teny nivon'ny fitandrina amin'ny filaminana izy ireo dia nambara tamin'izany raha ny fampitambavao azy ny amin'ny hoe misy ny fangatahan-dalana amin'ny fahafahana manao fivoriana na dia ao anaty trano an'olo-tokana sy trano midy izany fivoriana izany. Tsy iverenantsika ny efa nahazo ny mpitarika ny antokotiko Madagasikara izay anisan'ny mpiaro ny vahoaka madinika ihany koa tany Nosy Belleville tamin'ny alalan-dramatoa ny Nidoni sy ny mpikatroka Tia Matranainy ny sénateur teo aloha Joseph Felon tamin'ny fampiantsoana azy ireo matetitetika teny anivon'ny fitandrona ny filaminana. Ny tany amin'ny faritra rehetra moa izay efa nalehany antokotiko Madagasikara mialoha an'izany zavatra mitranga rehetra izany na tamin'ny tatra nataon'ny solomam-bahoaka na tamin'ny fidinana ny filoha Marc Ravalomanana na tamin'ireo redynamisation na fameloma maso nataon'ny antokotiko Madagasikara nitary amin'ny bureau politika ary natrehan'ireo solombavambahoaka sy mpitarika distim isak'ireo distrika izay naleha dia natao fanenjehana ary natao ramatahora sy nametrahana andreo fepetra sy sakana samihafa avy amin'ny tandron'ny filaminana ny antokotiko Madagasikara. Sady sakatsakana no misy fampitahorana no misy fahatahorana izany rehetrarehetra izany. Ny tany Toliary moa taoriana ny hetsika lehibe izay nataon'ny antokotiko Madagasikara tany Toliary dia namoizana vadina mpitarika mihitsiny izany satria nisy nanafika ary nitifitra tao an-tranony ny vadiny maître Elso izay mpitarika ny antokotiko Madagasikara ao anatin'izany faritany Toliary izany. Tsy mbola hita hatreto ny marina sy izay tao ambadiky ny faminona ity vadiny mpitarika ny antokotiko Madagasikara ity. Ireo mpanetsiketsika any amin'ny distrika sy commune samihafa moa dia saika arahy maso ary eo ny rahonana ho afektena na afindra-toerana ho an'ireo mpikatroka tiako Madagasikara izay mpiasa mpanjakana. Ary ho an'ireo izay mpanetsiketsika izany antokotiko Madagasikara izany dia misy ny fanaraha maso amin'izy ireo na ihany koa tsy fanomezana amin'izy ireo tombony tokony hosotrahany mitovy amin'ny vahoaka rehetra amin'ireo anjara fanomezana zay hosotrahany vahoaka malagasy amin'ny alalan'ireo fanomezana avy any amin'ireo mpamatsy vola amin'ny alalan'ny tosika fameno ohatra na vatsitsinjo. Saika alaina lista ary tsy mahazo izay tokony anjara sitrahany amin'izany ireo mpikatroka tiako Madagasikara. Iveriny eto Antananarivo isika ary tamina fanehoan-kevitra ary tamina fomba fitantanana tsy mety no nitenenina n'ireo mpanolontsaina ny tanàna raha ho an'ny tanàna n'Antananarivo ka nivatana tamin'ny be ny tanàna izany. Izany nefa dia nahazoana fitoriana miverimberina ho an'ireo mpanolontsaina ny tanàna tiako Madagasikara. Fa misy ihany koa mpanolontsaina izay tao anatin'ny vondrona hierika niaraka amin'ny be ny tanàna teto Antananarivo renivohitra ramatoa Clémence Rahanirina kanefa dia tratran'izay fitoriana ny sesisesy izay ary miditra fantsiviny amin'izao fotoana izao. Ny antony satria tsy mitovy fomba fijery intsony ho an'ny be ny tanàna. Ka rehefa tsy nahovoka teo anatrehan'ny lalàna ny tory izany mpanolontsaina izany nga be ny tanàna dia nampidirina antsehatra zany ny mpanolontsaina ny tanàna hitory reto mpanolontsaina reto ary niaraka tamin'izay ireo mpanolontsaina ny team maromaro. Rehefa natsona Clémence Rahanirina sy Voloniana Lucie na Lilira Faralahy
de mbola anatsony ihany ko reo mpanolotsaina ny tanàna misy adimy. Inona zany ny tiana tongavana ao anatin'izao raharaha izao? Fanampenam-bava ve? Sa fahampiororona ve? Sa de antso zay tsotra izao ho any tsy fahazakana ny demokrasia sy ny fahalalahana iteny sy an'io hevitra ao anatin'izany lapan'ny tanàna izany. Tsapa tokoa manko fa tena mandeha ny jadona ao anatin'ny ty fitantanana ny tanàna Antananarivo ity. Ka akoatra ny fanampenam-bava sy ny tsy fahalalahana azo ny vaovao marina momba ny fananganana orinasa SMGT sy momba ny findramam-bola tao amin'ny KNAPS. Nakaty amin'ny commune Antananarivo renivohitra zay navela nampiasain'ny SMGT ka tsy nahazo vaovao momba izany. Mazava tsara reo mpanolotsaina ny tanàna de akarohana amin'ny fomba hafa indray ny afana mampiororo azy ireo eo amin'ny sehatry ny fitsarana. Ny fitsarana zay manomboka ety amin'ireo sapana mpanadiady ary andray an-tanana izany raharaha izany. Andan'izay nefa dia misy ireo efa fitoriana napetraky ny antoko-tiako Madagasikara tamin'ny fangalarana ny sonia amin'ny Filoha Marc Ravalomanana. So ireo lafin-javatra maro zay everina fa nentina nanaparitahana vaovao tsy mendrika ary nanenjehana ny taty anivo ny antoko-tiako Madagasikara. Kanefa rehefa nametraka fitoriana mahakasika zany ny antoko-tiako Madagasikara dia tsisy toen'izany amin'izao fotoana izao. Zany hoe raha ny mpitondra fanjakana no voakitikitika ary raha ny mpitondra fanjakana no mitady tetikady ara-politika amin'ny alalan'ny fitoriana sy ny fanenjehana de aingana sy mety izany ary mikariko-hevitra amin'izany reo ambaratonga rafitra rehetra zay ampiasainy ny mpitondra fanjakana. Fa raha ohatra kosa ka nety anivon'ny fanoherana na mitondra amin'izay mampalahelo azy sy fanenjehana sy alatrason'izay dia tsy hita fototra ny farandrara ankehitriny. Everina fa diversion na fanaronan-javatra fotsiny zany rehetrarehetra izany. Fa amin'ity herinandro ity de samy miandry ny fiatraikan'ny fampiakarana ny karama mampiasa mpanjakana ny rehetra. Zany manko ny teny fatoan'ny adevitra raha manangasanga ny fankalazana ny voalohany volana May zay fetin'ny asa. Ny mpiasa eo ny membonahitra ary manana ny ambara manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana sy manoloana ny fomba hikarakarana azy ny mpiasa malagasy. Raha nilaza ny fitondram-panjakana fa anondrotra ny karama ho an'ny mpiasa-mpanjakana sy ny mpiasa tsy miankina de andrasan'ny mpiasa fatratra ny amin'ny hoe anondrotra karama ohatrinona na hijery ve izay clientisseur ho an'ny mpiasa-mpanjakana sy ety anivony sehatra tsy miankina satria mifandray ihany ireo raha karama no resahana izany. Miandry ny mpitondra fanjakana zany amin'ny herinandro ity fa mbola miandry ny mpitondra fanjakana ihany koa amin'ny farany herinandro ary hitsidika amin'ny herinandro ambony io ny amin'ny fiakarana tsy azo hidivirana eo amin'ny vidin'ny solika. Ka naniezaka nanarotsarina izany ary ny teo anivon'ny fiadinan'ny repoblika tamin'ny alalan'ny mpitondra teniny Filoha sy ny tompon'andraikitry ny serasera ny amin'ny tsy atahorana ny solika eto Madagasikara ary manana tahiry amin'izany malagasy dia fantatra zany fa hiakatra ny vidin-tsolika. Mifandray avokoa na ny tahiry-tsolika na ny vidin-tsolika. Ka ny fiakaran'ny vidin-tsolika de hitarika lafin-javatra maro hiakaran'ny vidim-piainana akoatra ny fiakaran'ny vidim-piainana zay efa mitoetra amin'izao fotoana izao. Mbola asa miandry ny mpitondra fanjakana zany ary tsy mora ny andamin'izany na ho an'ny sehatry ny fitaterana na ho an'ny vidin-javatra na amin'ny alalan'ireo kojakoja zay ilainy rehetra zay mety tsy fampiasa andavanandro kanefa miankina betsaka amin'ny vidin-tsolika zany rehetrarehetra izany. Indrindra moa ny amin'ny resaka herinaratra jiro sy rano raha ohatra ka tsy maintsy isy ny fiakaran'ny vidin-tsolika dia hanamboatra ny saran'ny vidin'ny herinaratra ve ny orinasa jirama. Roa zay resantsika izay. Fa raha ohatra ka mametraka fitantanana madio ny fitondram-panjakana ao anatin'izao adevitra rehetra izao ka tsy mijery arina tava amin'izay rehetra fa manao ny tsy mety raha ohatra ka zay ny fomba andraisana azy de tsy tokony isy mizana tsindrinila zany ho amin'ireo olona zay ampanatsoana sy henona ny raharaha mahakasika azy. Ametrahantsika fanontaniana ohatra ny hoe aiza ny raharaham-bolamena 3.5 kilao. Ametrahantsika fanontaniana ny raharaham-bolamena 7.7 kilao. Ny raharaha safira 5.700 grama.
ametrahantsika fanontaniana mikasika an'ireo dossier mafana tao anatin'ny fitantanana ny covid-19 zay efa napokany teo anivon'ny cour des comptes ny zavatra rehetra tsy manjary sy ny endrika kolikoly sy ny fanodikodonam-bola tao anatin'izany fitantanana ny volany covid-19 roapolo sy roa arivo izany. Ay zany ankehitriny manao autosaisine amin'izany ve ny bianco ary mersika amin'izany ve ny eo anivon'ny paka ka tsy mamela hoerera ambon'ireo ministra zay manana antota taratasy miaraka amin'ireo SS directeur général sy directeur samihafa eny anivon'ireo département ministérial. Nisy nanetsika ve zany antota taratasy rehetra izany sa ny fitsarana sy mitandro filaminana dia natao anentsika ho an'ny mpanohitra fotsiny ihany fa tsy hijery andreo olona zay nanana andraikitra tsy nety teo anivon'ny fitantanana ny andraikitra zay nisanina. Ny knapsa ohatra tsy tokony hijanona eo amin'ny filakevim-pitantanana sy ny tale generalina fa tokony andeha lavitra ny fanady adiana am'ireo antota taratasy marobe zay mivoaka tamin'ny tambajotra sosialy. Reo fikambanana za nahazo tombony tamin'ny knapsa ny orinasa zay nahazo tombony manokana tamin'ny knapsa tao anatin'izany famoaham-bolo zany reo tompona tany sy tompona trano zay namoana ny volan'ny knapsa hatrany anivon'ny commune urbaine Anatananarivo renivohitra. Ny rara ACM zay nambara ministra fa misy mafia iza daholo reo mafia voasaringitra anatin'izany rara zany indrindra amin'ny vola zay tokony rotsaka teo anivon'ny fanjakana amin'ny akabeany tamin'ny vola tangosany amin'ny alalan'ny resaka filaminana ao anatin'izany serana mpiara-manidina lehibe zany. Aiza ohatra ny rara SMMC io resaka kroma tena mampijaly rehetra io efa misy tompona andraikitra voasaringitra natsona ve zay hitarana mpiasa isan'andro isan'andro ny amin'ny fitantanana tsy mahomby ary misy gazety zay miara-dia amin'ny fitondrana mamoaka zany fomba fitantanana tsy mety ataon'ny mpitantana ny kroma zany kanefa dia miriry mandeha ho azy satria akaiky ny mpitondra fanjakana. Marobe ny zavatra resahantsika eo anatin'izany reny ny everina fa tokony hakany ny fitondram-panjakana adidy amanandraikitra raha tia ametraka an'izany fanjakana tsara tatana sy fanjakana tandalana izany ka hanadio an'ireo zay mpanodikodina ny volam-panjakana sy mpanao kolikoly. Teny nambarin'Andriamatoa Iany Rajoelina manko ny amin'ny hoe tena hiady amin'ny kolikoly ny fanjakana ka raha hiady amin'ny kolikoly dia anetsika an'ireo dossier mafana ary hisambotra an'ireo trondro vavety rehetra zay mpanao kolikoly ary mamotika an'izao firenena izao. Ary resaka zany koa ny resahantsika dia nambaran'Andriamatoa Iany Rajoelina tany amin'ny fiaonany tamin'ny MCC ny hoe mila fitoniana Madagasikara satria moa isambola angata-bola antehatra vola amin'ny sampana lehibe eo anivon'ny fanjakana Amerikana ka ny antso fitoniana fa tsy arak'izay antso izay ny zava-misy nefa ety an-tanindrazana tsy miady fa nykobay akelika ihany hoy ny fitenenan'ny taolo malagasy azy. Zany hoe miantso fitoniana ny fitondram-panjakana kanefa dia mitory ary mampiakatra aminarara eny anivon'ny fitsarana am'ireo olona zay manelingelina sy tsy mitovy hevitra amin'izany fitondram-panjakana izany. Ka inona ny fitoniana ho azo amin'izany? Miantso fitoniana ny fitondram-panjakana kanefa ny tambajotra amin'ny alalan'ny pejin'izy ireo dia mamorona tsangatsy amanorana am'izay mety vaovao sy fanoherana amin'ny mpanohitra na manohitra amin'ny mpanohitra amin'ny alalan'ny fanomana vaovao zay mitarika hadevitra eto amin'ny firenena. Zany rehetrarehetra zany no entintsika hila zany fa diversion fotsiny ihany akoatry ny antso zay sy fanampenam-bava sy tsy fahazakana ny fahalalana no ataon'ny fitondram-panjakana fa ny fanindrindrehetra de hoe hanetsika reo dossier mafana ary sambotra reo trondro mavety ka hitazona ny teny ny fitondram-panjakana fa teny hiady amin'ny kolikoly ary hitondra fanadiovana mba hahazoana fanjakana tsara tatana mba hahazoana fanjakana tandalana. Ireo raha teo no nambara tao anatin'ny famatsim-bola zay tsy mbola ho azotsika amin'ity taona ity fa any amin'ny taona 324 raha ny fizaram-baovao fantatra eo anivon'ny banque mondiale izany. Tokony anetsika ny ampony malagasy izany fomba mamoetra ataon'ny mpitondra fanjakana izany ny amin'ny hoe atraiza ny fiatrehana sy ny fiaretana ny fanitsakitsahana ny zo sy ny fahalalana. Akaiky raha teo ho an'ny mpiasa ny voalohany volana me, akaiky raha teo ho an'ny mpanao gazety ny fahalalana fahatelo ny volana me, zay andro ho an'ny mpanao gazety sy ny fahalalana izany. Ary rehefa fiandohana tahaka izao ho an'ny volana me dia
fivoriana ataony ny solom-bavambahoaka ny Madagasikara sy ny antenimeran-dolona mino araka zany rehetra fa hafana ny adevitra hangata-panazavana amin'ny mpanatanteraka ny am'izay fetsiny zay mamoa faty eo anatrehan'ny demokrasia sy ny fahalalana ary ny zo fototra izany zany zava-misy zany malaza manome fotoana ho atsika ho amin'ny fotoana manaraka indray tokolasy tompoko avy misaotra tompoko